Tonga tamin'ny fanginana ny zanaky ny faritra Antsiranana mivondrona ao anatin'ilay antsoina hoe Comité des jeunes conscients et responsables originaires d'Ambanja. Izy ireo moa dia nihaona tamin'ny mpanao gazety ny faran'ny herinandro lasa teo, fotoana izay nitondrany ny fomba fijeriny araka ny efa nambara teo ny mahakasika ny tontolo politika. Raha hivoaka amin'ny fahanginana izay zanak'i Sandrany avy amin'ny faritra avaratry ny Nosy mba hilaza ny ao am-pony tsy niloaka hatramin'izay sy nampita ireo lojika vitsivitsy ho fankaherezana sy ny fanomezana toky anao. Hoy izay hoe, Raiso ny ampinga, voizo ny lakana fa efa numéro un ity firenena ity ianao tamin'ny fanomezan'ny vahoaka malagasy ny safidiny. Izay vokatry ny fahatsapan-tena sy ny fandraisan'andraikitry ny olom-pirenena koa minoa sy mampanantena fa ho tanan-kavananao hatrany izahay, izay izay efa numéro un hatramin'izay satria mpirahalahy mianala isika, ianao no tokinay, izahay ho tokinao. Ahazoana voka-pifidianana 61 mahery, izany hoe izany 61 na 61,65% ny azon'ny kandida Hery izay filohantsika amin'izao fotoana izao. Izany hoe Ambanja dia. Nao, mba ataovy voalohany koa ny olona avy aminay amin'ny fanatanterahana ny adidy sy ireo fanamby izay nataonao. Ary tsy mahagaga koa fa maro ireo avara-pianarana avy amin'ny avaratr'i Indosina. Ohatra, raha tsy hiteny afa tsy ireo injeniora isika, ingénieur statisticien voalohany eran'i Afrika dia zanak'i Sambirano. Ary azo porofoitanana fa ingénieur eto Madagasikara fa Sambirano ihany koa dia namoaka ingénieur hydrotechnique izay vitsy dia vitsy raha ny eto Madagasikara. Raha izay ary nisolotsoby ny vokatry ny cacao ary manana traikefa ara-kasa. Tsy ho avy voatanisa eto ireo mpandraharaha izay anisan'ny sangany eto Madagasikara raha hiresaka ireo sehatra ara-ekonomika raha oharina amin'izay ananan'ny sasany. Mbola manakaiky anao hatrany ny Shop Style amin'ireo tolotra maro isan-karazany atolony anao. Ao ireo pack hoentina amin'ny fotoana mihaja amin'ny vidiny 250 ariary, kiraro miaraka amin'ny costard. Misy ihany koa ireo complet natao ho antsika atao mariage. Tsy adinoina ireo kojakojan-dehilahy maro samihafa toy ny lobaka, kiraro amin'ny vidiny mora hatrany. Koa manasa anao ary hitsidika ny Shop Style, Avon Center, Box 403, T08, T117, Rainbow Center, Box 9, Shop Style, la qualité.